manao varovava, raha manavinavy ianao, na mikohaka, na mievina, na mikarakara marary, na handeha amin'ny toerana tsy ahafahanao manaja ny elanelana iray metatra toy ny toerana be olona. Manasà tanana amin'ny rano sy savony na gel désinfectant. Raiso amin'ny tahon'ilay arovava vaovao sy madio, ny sisiny somary henjana no ambony. Miondrika kely hametahana azy tsara. Tsindrio eo amin'ny faritry ny orona tsy hampisy elanelana. Sintony ny ambany hanaronana tsara ny saoka. Fadio ny mikitika amin'ny vatany ny arovava. Eo amin'ny adiny 3 eo eo ny fe-potoana hanoloana azy. Raiso amin'ny tahony ny arovava ary ario avy hatrany anaty dabam-pako misarona. Miverena manasa tanana indray avy eo. Madagasikara miatrika ny coronavirus. Arovy ny tenanao, arovy koa ny hafa. Raha misy tranga mampiahiahy, antsoy maimaimpoana ny 913.